Ry Andriamanitra, raisy zanakary fanahy masinao. Miteny aminay ianao amin'izao takariva izao. Miteny aminay manambara ny famindramponao, izay antsoanao anay, hanaiky ianao, izay antsoanao anay, iaina ny teninao. Ko dia ataovy ho velony izany teny izany izahay ry Jesosy Tompo, ka ho velona ny finoananao ihany koa, ka hanana fihavanana aminao. Dia ilay fihavanana sy famitranana izany fihavanana izany, izay efa vitanao teo amin'ny hazo fijaliana izany, Jesosy Tompo, miantso firenena maro ianao, anantona anao amin'ity vohitra masina eto Karmalaza ity. Miantso anay ianao, Jesosy, ny hihaona anay ao aminao sy ny hanananay anao dia ilay tanàna izay efa nampanantenanao anay izany dia ny lova araka ny teny fikasoana izay efa natolotra ao ho an'ny olonao fahiny izany. Ko dia ataovy hanana izany fiheverana izany zava-tsoa izany zay ry Jesosy, mba tsy ho raraka tany foana ny ranao izay latsaka tao Kalvary, fa raha hatonga anay hanana firaisanay na feno ao aminao, ka ho velona amin'ny fanoavana ny teninao, ho velona ihany koa ho ao amin'ny fanjakanao ety an-tany ka hatrany an-danitra izany. Jesosy Tompo, izay rehetra izay manantona anao dia ataovy tokoa hanaiky anao, ka hanolo-tena olonao amin'ny asa izay iantsoanao anay. Ko dia mamindra fo aminay ry Tompo tianay eo, mamelany helokay. Amen. Araka ny nilazainy mpitarika teo moa dia tsy izahay no filohan'ny sonondam-paritany, fa tsy tonga izy dia ny vatatenanay no nasainy komity hisolo azy amin'izao anjarany, amin'izao takariva izao. Ka ny tenin'Andriamanitra zay voalahatra araka ny toriteny fahasivy ambin'ny folo zany dia ao amin'ny epistilin'ny Hebreo toko fahaenina. Hebreo toko fahaenina ny andininy fahasivy hatry amin'ny andininy dimy ambin'ny folo. Hebreo toko fahaenina ny andininy fahasivy hatry amin'ny andininy dimy ambin'ny folo. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Nefa ry malala, na dia miteny izany aza izahay dia manantena zavatra tsara ny aminareo, dia izay momba ny famonjena. Fa Andriamanitra tsy mba tsy marina hanadino ny asanareo sy ny fitiavana izay nasehonareo ho voninahitry ny anarany, raha nanompo ny olona masina ianareo sady mbola manompo ihany. Ary mbola irina ianareo rehetra samby haneho izany fahazotoana izany, mba hahazo ny fahatokiana be ny amin'ny fanantenana hatramin'ny farany, mba tsy hiketraka ianareo fa hanahaka ireo mandova araka ny teny fikasana amin'ny finoana sy ny faharetana. Fa Andriamanitra nanao teny fikasana tamin'ny Abrahama, ary satria tsy nisy lehibe noho ny tenany izay azo ny anianana, dia ny anianana tamin'ny tenany izy ka nanao hoe, hitahy ianao tokoa aho ary hahamaro dia hamaro anao. Ary araka izany rehefa naharitra tsara i Abrahama dia nahazo ny teny fikasana. Amen. Raha mamaky isika ny teny fanolorana amin'ny tomity programantsika ity, dia hitatsika ato amin'ny teny fanolorana ny teny izay nataon'ny Ray Aman-dreny hoe, taranaka voalohany efa lasa ho izy ny amin'ny 57 taona. Lasa dia hiditra amin'ny taranaka faharoa ho isika zao ny amin'ny 57 taona manaraka indray. Ny zavatra ao an-tsaina ny amin'izany dia ny hoe, inona no iraisana ny amin'izany
hoe taranaka voalohany sy ny taranaka faharoa izany. Mazava ho azy fa ny riarahantsika manana dia ny lova, dia ny tany Kanana izany na ny Israely vaovao. Andriamanitra ny antso an'i Abrahama ary nanolotra an'i Abrahama ny teny fanekena izay manambara ny teny fikasana ihany koa izany sy ny fahatanterahany izany teo amin'ny Abrahama. Ary raha jerena ny epistily ho an'ny Hebreo dia milaza sy manazava an'izany ho an'ireo jiosy any am-pielezana izay takona aminy hery n'ilay hazo fijalian'i Jesosy Kristy, izay fanekena vaovao ho an'ny mino rehetra ananana an'i Jesosy sy iaraha miaina amin'i Kristy, iazoanana ihany koa ilay teny fanekena izay efa nambara tamin'ny Abrahama ho an'ny taranaka hatramin'ny taranaka faramandimby izany. Ny toejava-misy ny ainan'ny jiosy fony izy tao Jerosalema raha tany ampielezana ireo jiosy kristiana dia tratrany krizy ara-pinoana ny amin'ny fanatrehana ny asa vitan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ho azy ireo. Io ny zava-nisy ka ny tenin'Andriamanitra araka izany dia tenin'Andriamanitra izay manambara mihazona ireto olon'Andriamanitra ireto ny hanana ny ady tsara ny finoana sy hitoerany ao amin'izany finoana marina an'Andriamanitra izany, satria izany no fiainana, izany no fahavelomana izany. Ny fanekena taloha dia ny fampiasana izy ireo azy dia matetika ny heveran'ireo azy dia amin'ny alalan'ny fankatoavana izy ireo ny lalàny Mosesy, ny fiankinany tamin'ny tempoly, ny famorana. Ireny no heverina tamin'izany no hananana famelan-keloka, hananana fitahiana. Ary tsika raha mijery ny ao amin'ny filazantsara dia matetika ireny no irehirihany indrindra fa ny fariseo, ny saduseo, ny mpanoradalàna izany. Ny fananany, ny maha izy azy, ny maha olom-boafidy azy, ny amin'ny mahazanaky ny teny fikasana azy dia heveriny fa amin'ny alalan'ny fanatanterahan'ireo asa rehetra ireo izany. Io no ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto, izay ilazana araka ny teny izay nolazavakintsika teo fa i Abrahama dia tsy tamin'ny asa nanamarinana azy fa tamin'ny finoana nanamarinana azy. Ary izany finoana fankatoavana an'Andriamanitra izany sy fiankinana tanteraka amin'Andriamanitra izany no naharainy mino azy. Io zany no atodiky ny tenin'Andriamanitra ity ho amin'ny mpihaino azy tamin'izany vanim-potoana izany. Averiny io amin'ny Hebreo toko fahafolo andininy enina amin'ny telopolo hatramin'ny andininy sivy amin'ny telopolo, zay milaza hoe fa tokony hanana faharetana ianareo mba hahazoanareo zay lazai ny teny fikasana rehefa vitanareo ny sitrapon'Andriamanitra. Fa rehefa afaka kelikely dia ho tonga ilay ho avy fa tsy hitarejetra, ary ny oloko marina dia ho velo ny finoana. Fa raha mihemotra izy dia sy tritraky ny fanahy, fa isika tsy mba namany izay mihemotra ho amin'ny fahaverezana, fa namany izay mino ho amin'ny famonjena ny fanahy. Ny tenin'Andriamanitra eto ry havana dia tenin'Andriamanitra manambara ny asa soan'i Jesosy Kristy ho an'ny fiangonana izany, manambara ny zava-tsarobidy izay vitan'i Jesosy ka manokatra izany lalana vaovao izany izay tena takona tokoa ho an'ny jiosy izany,
satria ny Jiosy dia ny hevitra ny amin'ny mahajiosy azy ihany ary azy rery ihany ny teny fikasana. Izany fiheverana izany no avelatra ho an'ireo Jiosy. Fa miorina sy miatomboka ao amin'ilay hazo fijalian'i Jesosy Kristy izany teny fikasana izany. Io no mbara eto. Ary Paoly dia efa nilaza izany raha ny Efesiana toko voalohany ny andininy fahatelo hatra amin'ny andininy fahaenina dia milaza Paoly fa mbola tsy nanao na inona Andriamanitra dia efa nanao fanekena tamin'ny Kristy izy. Dia ilay faneke-pihavanana ho antsika sy izy Andriamanitra izany. Io no lazainy Paoly amin'izany. Niaritra Jesosy Kristy araka ny lazaina ny ao amin'ny Hebreo toko fahasivy ny andiny dimy amby folo ihany koa izany zay milaza hoe ary noho izany dia mpanalalana amin'izay fanekena vaovao izy rehefa niaritra fahafatesana ho fanavotana amin'ny fahatana natao tamin'ny fanekena voalohany mba hahazoan'izay voantso ny teny fikasana dia ny lova mandrakizay izany. Ny Hebreo toko fahatelo ambin'ny folo ny andiny roa ambin'ny folo dia milaza an'izany ary. Ary amin'izany Jesosy koa dia niaritra teny ivelan'ny vavahady mba hahamasina ny olona amin'ny rany. Ary dia izany tokoa ny sary aseho ny hazo fijaliana izany fa sady tsy tao amin'ny tempoly no tsy tao Jerosalema fa tany ivelan'ilay tanàna. Izany no manambara fa ity famonjena ity ny teny fikasana zay tanteraka teo amin'ny Abrahama zay nilazana ny Abrahama fa hoe rai ny mino izy dia tsy ho an'ny Jiosy ihany fa ho an'izao tontolo izao. Ka ny fiorenany na ny fahavitan'ilay asan'i Jesosy Kristy tao ivelan'ny tanàna dia manambara fa azon'izao tontolo izao hantonina ilay Jesosy Kristy zay nahavita ny asa. Fa raha tao Jerosalema eo sy ny azon'olo-kafa io tsy nitafiditra tao ny zentilisa raha tao amin'ny tempoly, tsy tafiditra tao ny mandringa raha tao amin'ny tempoly io. Manambara zany fa ilay hazo fijaliana ny orina tao Golgota dia efa sary sahady ny fahatanterahany teny fampanantenana na ny teny fikasana zay nataon'Andriamanitra ho an'izao tontolo izao zay anoloran'Andriamanitra fiainana ho an'izay mandray sy manaiky azy. Io zany no ambaran'izany teny izany rehavana. Teny fikasana maraka lelezany eto dia manambara ilay fitahiana sy famonjena izay niainga araka zay lazaina tao amin'ny Abrahama ny amin'ny Genesis izany zay efa fahatanterahan'ilay teny zay lazaina hoe filazantsara voalohany amin'ny testamenta taloha ny amin'ny Genesis toko fahatelo ny andiny dimy ambin'ny folo dia tanteraka ny ato amin'ny Genesis toko faharoa ambin'ny folo zay lazaina aminao ny hitahiana ny firenena rehetra izany. Miantso olona maro Jesosy Kristy ary izany no ambara eto amin'ny fampianarana maro zay nirenentsika teto izany fa itsika dia tsy mahay mitady an'i Jehovah Andriamanitra fa izy no mitady antsika voalohany. Isika tia satria izy efa tia antsika taloha. Izany toetran'Andriamanitra izany ary izany fitiavana izany no maso hahitantsika ny asa mpamonjeny izay vitany ho antsika eo amin'ny fiainantsika izany. Zay le izy io no fahatanterahany ilay teny fikasana ho antsika rehetra izay manantona an'i Jesosy Kristy eto amin'ny tany sy vohitra eto Ankaramalaza ity. Miantso antsika hoe an'i Jesosy ary manolotra ho antsika ilay fanahy hahaizantsika mandray ny asa izay ampinoany antsika dia ny asa vitany teo amin'ny azo fijaliana izany. Raha mijery sika ny eo amin'ny Romana toko fahavalo vakiotsika ny andininy manomboka ery amin'ny roa ambin'ny folo hatra amin'ny andininy fito ambin'ny folo dia zao nolazainy ary amin'izany rahalahy dia mpitrosa isika tsy amin'ny nofo anefa ka ho velona araka nofo fa raha velona araka nofo ianareo dia tsy maintsy maty fa raha ny fanahy no aminoanareo ny asany tena dia ho velona ianareo.
Fa izay tarihin'ny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Fa tsy nandray ny fanahim-pandevozana ho amin'ny tahotra indray ianareo. Fa nandray ny fanahin'ny zanaka natsangana, izay antsoantsika hoe Abarayo. Ny fanahy dia miara-milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra sika. Ary raha zanaka dia mpandova, eny sady mpandova an'Andriamanitra no mpiray lova amin'i Kristy koa. Raha miara-miaritra amintsika mba hiara manamboninahitra aminy koa zany. Izany asan'Andriamanitra ho antsika izany dia ilay fanekena ho antsika izany dia omen'Andriamanitra maimaim-poana ho an'izay mandray azy, vokatry ny asan'ny fanahy masina zay fa niantso antsika izany. Izy dia tena mahay zavatra Andriamanitra. Fa ny ahaizantsika manaiky sy mino dia tsy ny heritsika na ny tenantsika. Fa izy Andriamanitra no manolotra ny fanahiny ao amintsika. Ny ahaizantsika manaiky ny asa dia ilay hazo fijaliana ho antsika izany. Ka ny fandraisantsika izany ho velona ao anatintsika. Io no lazain'ny Paoly eto. Izany no zanaka. Izany no zanaky ny teny fikasana izany. Rihavana. Ka lazaina araka ny teksta izay nambarantsika teo ny amin'ny asa izay ataon'ny olona mino. Ny asa izay hatrehina. Io dia tsy ilazana ny amin'ny hoe noho ny asatsika no ananatsika ilay finoana ny famonjena. Tsy izany le izy. Tsy asatsika io fa asan'Andriamanitra ho antsika. Izay miteraka tsika olom-baovao ho ao aminy. Ka hananantsika firaisana amin'Andriamanitra izany. Rihavana. Miara-dalana mandrakariva. Ny teny fikasana, teny fampanantenana. Izay manondro izany ny amin'ny hoe lova. Tany kanana moa raha ry zanany Israely tany anefitra dia nampanantenaina ny tany tondra donono sy tantely dia kanana izany. Fa ny tondroina amintsika dia ilay Israely vaovao. Io ilay kanana. Ka ilay fanahy masina izay miantso antsika teo amin'ny batisa masina dia manambara fa efa mitoetra ao amin'izany fiainana izany isika. Izay lazaina teo hoe piray lova amin'i Kristy. Manambara ny fahatanterahany izany teny fampanantenana avy amin'Andriamanitra izany izany. Izao ny zavatra misy indraindray ny amintsika. Tenin'Andriamanitra dia manambara fa Kristy sy ny antom-piaviany tetỳ an-tany dia nolotra fiainana ho antsika. Ary izany no niantona ny teny amin'ny hatsy fijaliana. Ka ilay fiainana dia ilay efa fiainana izay efa iainantsika sady nanomboka teo am-batisa masina ka ny fahatanterahany izany fiainana izany dia ny ao amin'ilay Andriamanitra. Ny ao amin'ny farany izany. Matetika nefa isika mino dia ny katsahitsika atakalotsika ilay fiainana izay efa natolotra Andriamanitra asika sy izay ampihazonina antsika amin'ny finoana ny Kristy. Ny fiainana ity tany ity. Ary dia matetika isika zanaky ny fifoazana rihavana. Ny tratrany izany. Fa ny anantenantsika ny Kristy dia amin'ity tany ity. Ka rehefa mihitsy ny manao antso avy ery, manao antso avy ity. Hoe aty misy an'izao, misy an'izao. Dia lasa isika zanaka fifoazana ny amin'izany. Kanefa ahoana ny tenin'Andriamanitra? Raha izao fiainana izao no anantenana ny Kristy. Dia mahantra indrindra isika. Zay ny lazany tenin'Andriamanitra izay. Mahantra indrindra isika. Jesosy Kristy rihavana no nanatanteraka ny fanekena izay hananantsika firaisana sy fihavanana amin'Andriamanitra. Kristy no vavolombelona izany fanekena vaovao izany. Ary io rano Jesosy Kristy fanekena ho antsika izay nividianana ho antsika izany. Dia io no fanekena zokiny indrindra amin'ny fanekena. Araka izay nilazain'ny Paoly tery, araka izay lazaiko tery.
fa mbola tsy nanao na inona any Andriamanitra dia efa nanao fanekena tamin'ny Kristy izy. Eny ny Apokalipsy toko fahatelo amby folo ny andiny valo amby folo dia milaza fa izay voavono hatramin'ny nanorenana izao tontolo izao. Io nilazana azy, izany fanekena izany. Ary io nilazana hoe ity fanekena izay vitan'i Kristy ho antsika ity, io no fototra satria mbola tsy ary izao tontolo izao. Dia efa miteny izany ny soratra masina, manambara ny fahatanterahan' izany fanekena izany. Araka izany dia ao amin'ny teny sy ny sakramenta no iombonantsika amin'izany vavolombelo ny fanekena mandrakizay izany. Ny ara-maty sy nitsangana tamin'i Kristy tamin'ny batisa isika, ary ampisotroy ny rano fanekena vaovao sy mandrakizay izay nentiny namakivaky ny lanitra, ary eo anatrehan'Andriamanitra mandrakariva sy mandrakizay. Ao amin'izany fanekena izany dia miombona fiainana ao amin'Andriamanitra ny kristiana rehetra. Izany hoe eo amin'ny sakramenta no anomezany ny tenany ho antsika izany. Ny rany Jesosy Kristy ny fanekena vaovao natolo noho ny fiangonana eo amin'ny sakramenta ny fanasan'ny tompo no anomezany izany fiainana izany ho an'izay rehetra mino azy. Ary mbola izany fanekena vaovao izany ihany izay tanteraka mino amin'ny alalan'ny fisakafoanana mosy divay miombona amin'ny teny aman-drahan'i Kristy no mihazona ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra ka mampitoetra antsika ho eo amin'ny toerany zanak'Andriamanitra izany. Jesosy Kristy miasa ho antsika. Io ny lafiny sakramentaly amin'ny fanompoam-pivavahantsika, manolotra fiainana, manolotra famelan-keloka, ary ao anatin'izany raha mijery sika ny ao amin'ny Apokalipsy toko fahatelo ny andininy fa roapolo dia zao nylazainy: indro efa mitsangana eo ambaravarana aho ka mandondona, raha misy ny hain'ny faiko feoko ka mamoha ny varavarana dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy ary izaho ao aminy. Izany miantso antsika ry havana Jehovah Andriamanitra amin'ity vohitra masina ity, miantso antsika Jehovah Andriamanitra ny hananantsika azy velona ka tena ho velo ny finoana tokoa isika. Ary izany fahavelomana izany dia tsy fahavelomana feran'io rano eo ambany io ihany, fa fahavelomana ho hita miharihary eo amin'ny fiainantsika, ary miandry izany ny firenena sy izay rehetra fiarahamonina any amintsika tsirairay. Miandry ny fahatanterahan'ny fahavelomana izany. Jesosy Kristy araka an'izay lazainy eto, raha ny teny fanevantsika dia milaza hoe mitadiavan' Jehovah dia ho velona. Apokalipsy miteny araka izay lazaintsika teto teo hoe indro efa mitsangana eto ambaravarana aho ka mandondona. Isanora isa jegonja ry havana Jesosy Kristy no mandondona ny fontsika, te hitoetra ao anatitsika izay rehetra manokatra ny fony ka mandray an'i Jesosy Kristy. Izany no mitady an'i Jehovah izany, izany no mitady an'i Jehovah izany, izay mahay manokatra ny fo ka manaiky ny fanovana ataon'ny fanahy masina, vokatry ny teny zany izay ambara, izay mihazona tokoa ny teny fampanantenana ho antsika izany. Tantara faharoa toko fahafito andininy efatra amby folo dia milaza fa izy hoe raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako avy hanetry tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hihaino any an-danitra aho ka hamela ny helony ary hahasitrana ny taniny. Manambara izany teny izany ny fiainana ao amin'Andriamanitra dia ny fiainany fibebahana, ary izany koa nolazainy Lotera fa ny tena fiainana kristiana marina izy dia ny fiainana ny batisa. Ka inona ny fiainana ny batisa fa ny fiainana ny fibebahana sy ny fanolorantena mandrakariva izany?
ka tsy ho tanteraka izany raha tsy mahay mampandroso an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teny ho ao am-pontsika isika ka hanaiky ny fanavaozany izany teny izany isan'andro isan'andro eo amin'ny fiainantsika ka tsy ho intsoka intsony no tononona fa Kristy no velona ao anatintsika izany no olom-baovao araka ny filazan'ny Paoly azy rihavana mananatra antsika ny tenin'Andriamanitra mananatra antsika ny tenin'Andriamanitra teo milaza ny amin'ny fanompoana masina ny amin'ny asan'i Jesosy Kristy izay ilazana fa ilay Jesosy Kristy izay miasa ho antsika manasa isika eo amin'ny latabatry ny fiainana hiara sakafo aminy ao amin'izany no izaran'i Jesosy ny fiainana famelan-keloka izay hananantsika fihavanana aminy dia izany koa no hitaomany antsika samby zanaky ny fifoazana ny hahaizantsika hifanompo amin'ny fifankatiavana sy ny fandeferana ombany fanetretena satria izany lalany hazo fizalian'i Jesosy Kristy izany lalany hazo fizalian'i Jesosy Kristy izany rehavana io raha verenana ny napisy indrikely ny fanompoana tao amin'ny tempoly araka ny fanekena taloha fa ny hevitra izy ireo fa baikoiny amin'ny fanatitra ataony ilay Jehovah Andriamanitra an'olotra famelan-keloka ho azy ny amin'ny ataony ny fombafomba ataony amin'ny fomba fivavahana rehetra dia izany no heverina hoe hanana ny famelan-keloka amin'ilay Andriamanitra ray tsy izany anefa no ambara eto tsy izany no ambara ato fa asan'Andriamanitra izany ary azy irery ihany ny antsika dia ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra manaiky ny asa amin'ny finoana sy ny fanantenana ary ny fanekena ny asa dia ny fanatanterahana ny asa eo amin'ny fiainana ihany koa dia no hafarina eto ny amin'ny hoe fiaraha-miasa ny olona masina izay efa nandray ny fanahy masina teo amin'ny batisa rehetra dia hanatanteraka ny asan'Andriamanitra izay ny antsoany dia ny fanitarana ny ambaindainy zany ary izany no antsoana antsika eto dia ny hisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra izay ny antso antsika ho amin'ny manodidina ka hahatonga ny manodidina ho resy lahatra ny amin'ilay Jesosy tsika ka tsy iza ny ho tazany manodidina ao amintsika fa ilay fahatsaran'i Jesosy izany laza zahay tery aloha ry havana fa matetika isika ny amin'ny fanarahantsika na an'i Jesosy ary io no mampalahelo kehitriny ny amin'ny rivotra izay iainantsika ny amin'ilay fiangonana maro araka izay lazaina tery hoe mamafy ny zavatry ny tany ary dia manao dokam-barotra ny amin'n'ity tany ity dia betsaka ho iaho no voa na ny resy lahatra ny amin'izany rehetra izany ny teny fikasana ho iaho dia miara-dalana amin'ny teny fampanantenana io dia indraindray isika zanaky ny fifoazana dia teny sahirana ny amin'ny hoe apetraka hoe teny fampanantenana dia ninona ny mahay mamantatra ny hamaraintsika dia midodoto sika rehefa misy ny antsoavo ary mahay an'izao ary izao ary izao dia lasa isika satria araka izay lazaiko teo sy tamin'ny génération voalohany sika tamin'ny ny haona tamin'ny mama ny hoe ity koa zahay mama ity koa zahay mama fa génération araka izay lazaina tery hoe faharoa no misy antsika na amin'izao sodoka ny teny mamy tsika ry havana kanefa ny raisana sy ny hahazona antsika na ny Kristy zay efa ny aso antsika ny ahatanterahan'ilay teny fanantenana mba ny teny fikasana dia inona ny fanoava sika na ny tenin'Andriamanitra izany araka ny fampianarana izay natolotry n'ireo ray aman-dreny maro rehetra reo ho antsika velony izany ve itsika izany no velo ny finoana ny miaina araka izany tenin'Andriamanitra izany ka ny fahavelomantsika araka izany izany no mahita an' Jehovah telo andro efatrandro ry havana sisa dia manaitra asika ty tenin'Andriamanitra ty fa ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe mitadiavan' Jehovah dia ho velona ianareo
mety mbola maro ny amintsika no tsy manaiky manahitra ilay solomaso izay tsy ahitana an'i Jehovah eto fa eto dia eto tahaka ny olona rehetra izany fa nitaky ny tenin'Andriamanitra eto ny hananantsika ny fiainana ankasitrahana eo anatrehan'Andriamanitra dia ny fahaizantsika mihazona ilay fanekena izay vita ho antsika dia ilay rany Jesosy Kristy ho antsika izany. Lazaina fa lazaina fa hoe natolotra mahimaim-poana, tsy mahimaim-poana amin'Andriamanitra ireo havana, tsy mahimaim-poana amin'Andriamanitra fa sarobidy taminy, mavesatra aminy io asa vitany ho antsika io. Izany no asaina ihany koa ho heverantsika, ka raha izany mitoetra ao amintsika dia ho velo ny finoanantsika ary tena mahita tokoa ny asa izay vitan'i Jesosy Kristy ho antsika. Vavaka isika. Jesosy Tompo tianay io, mananatra anay ianao ary manambara aminay ny lalan'ny famonjena ao anay mpanota. Tsy tanteraka izahery Jesosy raha tsy mombanay mandrakariva amin'ny alalan'ny fanainao masina ianao. Ko dia atao vovelo ny teninao izay ry Jesosy, ka hatoky ianao amin'ny fanantenana tokoa, satria ao aminao izahay dia mandray ny teny fikasana ary tena miray lova aminao tokoa. Sambatra izahay Jesosy, ampahalalanao izany sy anambaranao izany fa olonao izahay. Ko dia velomo Jesosy ny fanahinay, ny hanatanterahanay ny asa tsara dia ny asa araka ny sitraponao izany. Ka izay rehetra hataonay ry Jesosy dia hamantaranay ny sitraponao, ka tsy ho velona ny tenanay izahay fa ho velo ny fanahy dia ianao Jesosy Kristy izany. Ka tsy ho an'ny tenanay ny antom-pisianay fa ho amin'ny fanompoananao sy ny fankatoavana ny teninao ry Tompo tianay. Dia mamindra fo aminay ry Tompo tianay io mamelan-helokay. Amen.